Ny lasa momba ny lasa io no tenin'ny ramina tamin'ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ireo tanorana ny kavonina iovavo tato anatin'ny distrikan'ny Benenitra. Misy 50 mahery ireo tanora iovavo izay sy ny voady fa tsy anao ny asa ratsy fa anao ny intsony fa dia iova ambony sy ompy manomboka izao. Ka tonga eto daholo ry zareo ireo a nasehonay miaraka amin'lehiben'ny distrika mba ho marikiny hoe tsy hanao raty intsony a ry zareo ireo. Ka zao ireo miverina anatin'ny fiarahamonina fa ny zavatra iangavianay sy ny lehiben'ny faritra lehiben'ny distrika eto a efa mipetraka izy ireo a ka hiangaviana zany a mba samby hiezaka izahay mpitondra fanjakana hitazona an'izay fahendrena efa nasehondreo aminay izay a mary nisy ray tamin'ireo ny teny hoe zay hanao ratsy dia zahay ny hanambotsy azy. Zany hoe matoky zahay mirahalahy eto fa hilamina ny ato anatin'ny distrika ny Benenitra. Ho karakaraina sy mena karapondrim-pirenena mahaimaim-poana isanisany avy ireto tanora niovavo ireto no an'izay tsy manana mba ahafahan'izy ireo miatrika ny fiainany andavanandro eo amin'ny fiainana sy ny fifidianana ho avy. Ka eto zany a dia manentana ny ireo zaza nany ireo agnatina ny boron'ny distrika agnano karatra mahaimaim-poana. I King Bovin ary Bo no anarana tena nalaza ny mpampiroa avy ety amin'ny faritra ity teo aloha izay samin'ny anina nanoloana ny fokon'olona vory teto fa tsy hamerina izay rasa ratsy fanaon'izay intsony izy ireo.